mandritry ny andro ianantsika izy ilay eo foana manohana sy mitantana amin'ny lalana rehetra le namana hanampiatrany aro miaina sy miaro mandry ivoniny vato manolotra anao ny vaovao mitsidika ny tokantranonao indray tompo kilasy sy tompo vavy ny sampana fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matv amin'ny ity aliny sabotsy faefatra amby folo volana martsa taona 2024 ity asainam-panajana ianao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany ny fanadihadiana mikasika ny zony mpanjifa no isataratsika ny vaovao amin'izao alina izao marina isa-taona isaky ny 15 volana martsa moa ny andro maneran-tany ho an'ny zony mpanjifa raha alahady moa izany andro ankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny zony mpanjifa izay izany hoe rahampitso dia tamin'ity androany ity izany hoe fa nanomboka tamin'ny 12 ny volana martsa teo dia efa nisy ny hetsika no tanterahany teo anivon'ny ministera pia ny zony mpanjifa izay fankalazana izay satria dia sambany tamin'ity taona ity no niara-nyentana tamin'ny ministera ny indostria ny varotra sy ny asa tanana ny fikambanana miaro ny zony mpanjifa ka tamin'ity androany ity dia nisy ny fitetezana an'ireo tsena lehibe teto Antananarivo dia ny tsena Anosibe Analakely Andravoahangy ary ihany koa ny teny amin'ny Lasity Alarobia ho fampahafantarana ireo mpanjifa izany zony izany fanadihadiany Claudia Larsolson sy Solarjon natao indrindra mba anetanana ny mpanjifa amin'ny kasika ny zo fototra izy ireo ny fanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny zony mpanjifa izay natomboka androany tamin'ny fitetezana tsena samihafa niarahana tamin'ny ministeran'ny indostria ny varotra sy ny asa tanana ary ireo fikambanana mpiaro ny zon'ny mpanjifa beazina ny mpanjifa mba hividy zavatra ara-pahasalamana araka ny vidiny tokony ho izy ary eny amin'ny tsena ara-dalàna ankoatra ny fampafantarana ny zo sy ny adidiny mpanjifa dia nampafantarana ihany koa ny zo sy ny adidiny mpivarotra tokony mametraka ny vidin'entana ohatra ny mpivarotra nisy tamin'ity androany ity ny fizarana ny torolalana tsinjo ho an'ny mpanjifa mirakitra ny zon'ny mpanjifa araka ny lalàna ny tsara ho fantatra mikasika ireo endrika fandikan-dalàna eo ihany koa ny fampafantarana ireo mpisehatra amin'ny fiarovana ny zon'ny mpanjifa sy ireo fikambanana samihafa miaro ny zon'ny mpanjifa miteraka fanahina amin'izao fotoana izao ny fiparitahan'ny coronavirus amin'ny firenena maro ary adievitra eto amin'ny firenena ny tokony anakatonana na tsy ny sistany manoloan'izany dia misy ireo mpivarotra no manararoatra mampiakatra ny vidin'entana ary mandray andraikitra ny ministera manara-maso ny tahiry ny fipetraka sy ny fanjakana dia ny fanaraha-maso no voalohany indrindra ary mifametrahana ny lalàna ihany koa araka ny teneniko teo izahay dia miverifie amin'izao fotoana stock eny amin'ny mpandraraha rehetrarehetra mamoro ny mpandraraha isaky ny herinandro tsy maintsy misy fametrahana tetika adona zany ampiarahana amin'ireny mpandraraha-mpanafatra ireny tsika moa mbola manafatra tanteraka ny vokatra amin'izao fotoana izao raha tsisy manafatra zany dia tsisy vokatra jifaina eto valopolosan-jato vokatra ho antsika eto Madagasikara ndresahako ny ataontsika zany amin'izao ary rehefa asa ndraikitra ny ministerany zany tsy hoe asa vaovao akory ka hoe misy atahorana coronavirus tsy zay vao hiasa no azay fa efa asa ataony mandavataona zay fijerena ny stock eto mba tsy sin'ny hoe tsy ampy ny entana isy eo an-tsena fanarahana ny circuit de distribution tambanjotra ny fitsinjarana zany dia fanarahana ihany koa ny vidin'ny entana eny amin'ny tsena rehetrarehetra efa tafapetraka kosa ny State Procurement of Madagascar na ny SPM amin'izao ny SPM fatadiditsika tsara ny tantaran'ny SPM tamin'ny volana novembre tsika no tamin'ny conseil des ministres efa mipetraka izy ao amin'ny fomba officiel ary mametraka izay zany ekipa hiasa amin'ny SPM izay izao fotoana dia efa hiasa eo amin'ny volana début ny volana avril ny SPM tompoko dia tsy hoe akory hoe andeha mafatra vary ny rehetrarehetra ho an'ny malagasy ity fa andrindra izay hoe rôle régulateur de l'État
mandrindra zany mahita hoe misy banga mety soaraka ny mpanafatra isan'andro dia ny SPM anisany mandrindra izany mpanafaraka izany mba tsy isy zany hoe tsy fisian'ny vokatra amin'ny tsena ka ampijanony vahoaka indray na isana vahoatra fahefana anatin'izay hampiakatra amin'ny vidiny. Eran'i Madagasikara no nisy ny hetsika fanentanana mikasika ny zony mpanjifa androany. Fantatra fa amin'ity taona ity no ivoaka ny dito fampiarana ny lalàna 12 tsipika 440 mikasika ny antoka sy ny fiarovana ny mpanjifa. Mariana fa misy ny laharana maitso afaka mandray ny fitarainan'ny mpanjifa dia ny 034 30 812 34. Eo amin'izay resaka zony mpanjifa izay hatrany dia petsehatra lehibe eo amin'ny fiarovana ny zony mpanjifa ny fikambanana mpiaro ny zony mpanjifa RNDC na ny réseau national de défense des consommateurs. Nanamarika tamin'ny taondasa 20 sy 20 iny ny fitsanganan'ny tranoben'ny mpanjifa izay etsy Mahamasina no misy izay foiben'ny izay ity tranoben'ny mpanjifa ity dia mandray sy miaino ny fitarainan'ireo mpanjifa. Maro amin'ireo fitarainana vaoray no mahakasika ny orinasa Jirama. Raha toka ny volana novambra 2012 no nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ity tranoben'ny mpanjifa ity dia nahatratra 700 ireo fitarainana mikasika ny Jirama voaray hatramin'ny faran'ny taona raha nitaritra ny ataon'ny Flot National ny fikambanana mpiaro ny zony mpanjifa RNDC. Ny fitarainana voaray ato tompoko dia raha resaka Jirama no resana raha tamin'ny herintaona iny fotsiny 2019 no resantsika any amin'ny 700 anoany angambany raha atao hoe ny Jirama fotsiny fitarainana zany any ny voaray tato. Eo ireo mitaraina noho ny findanganan'ny fakturan'ny Jirama izay heverin'izy ireo fa tsy mifanaraka amin'ny fandaniana. Eo ihany koa ireo milaza fa ny olona mahavita trano ety aoriana no mahatafiditra jiro aloha. Manampy izany ihany koa ny fitarainana mikasika ny olana eo amin'ny famatiana jiro sy rano. Maro ihany koa ireo mpanjifa izay mitaraina noho ireo fitaovam-pandanjana tsy manaraka ny fenitra any ka ratsy lanja ny entana izay jifaina. Ny fitarainana momban'ny kapoka sy vatomizana tsy manara-dalàna atao anaty-pivarotra ataoko hoe hatrany amin'ny faritany rehetrarehetrany miantso daholo hoe iza ny solotenanareo aty amin'ny faritra aty mba handray anjara handray andraikitra manoloana zao zavatra zao. Ny mikasika ny rano moa iny efa itambaran'era Madagasikara ny bidon jaune zay hoentinay koa eo amin'ny stand misy anay eo amin'ny 15 mars. Fa ny fitarainan'olo tsotra koa amin'ny zavatra lany daty DB indrindra fa eto Antananarivo ary ny any amin'ny faritany zay efa nanarinay aza iray congélateur ny yaourt zay efa misy lomotra namidy tany amin'ny faritany voatery tsy maintsy narina niarana tamin'ny ben'ny tanàna. Fa ny zavatra anankiray mampitaraina ny olona koa dia ny kalitaon'ny fitsaboana eto amintsika satria raha vao malotoloto sy tsy mikiraro tondra marary eny amin'ny hôpitaly dia jerena fotsiny nefa misy ny atao hoe caisse d'urgence any amin'ny hôpitaly. Fa misy zavatra ifanabeazantsika kosa dia hoe alevo any amin'ny commune misy atsika any ny anaran'ny olona sahirana atero any amin'ny hôpitaly mba tsy andovola reny raha misy manjo azy satria zay voasoratra anaty lisitra ihany karakarain'ny hôpitaly raha anaty raha tompona andraikitra izahay. Anisan'ny andrasan'ny fikambanana miaro ny zony mpanjifa ny fivoahan'ny didim-panjakana fampiarana ny lalàna mikasika ny fiarovana ny mpanjifa. Eo ihany koa ny fametrahana ny rafitra ampiatra izany mba isian'ny tombotsoan'ny mpanjifa tokoa. Lafim-baovao afa-tanteraka kosa indray dia nanatanteraka etsika fambolekazo androany ny fikambanan'ireo mpianatra izay avy nandrato fianarana avy any Chine sy ny fikambanana Amitié Madagascar Chine izay niaraka tamin'ny mahasuivon'ny Chine eto Madagasikara teny amin'ny sita fambolen'izy ireo hazo teny amin'ny talatany volonondro moa no nanatanteran'izy ireo izany etsika fambolekazo ho mariky ny fitiavan-tanindrazana sy ny fiarovana ny tontolo iainana izay efa nanomboka tamin'ny taona 12 sy 20 ity fikambanana ity no nanao izao etsika izao ary mbola nitohy tamin'ny ity taona 20 sy 20 ity. Nandritra ity etsika ny tanteran'izy ireo tamin'ity androany ity ihany koa ny
nitondrany maso ivony Chine miasa sy monina eto Madagasikara ny mikasika ny fanampiana etin'ny firenena sinoa manampy ny firenena afrikana amin'izay fiatrehana ny valanaretina coronavirus izay isany mandripaka amin'ny firenena maro eto amin'izao tontolo izao ka isany hanampy any Madagasikara ihany koa ny firenena sinoa satria dia isany vidéo réunion karakaraindreo manampahaizana sinoa miaraka amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ny OMS amin'iny herinandro aviny. Zanakazo maherin'ny 500 isa no volen'ny fikambanana mpianatra Metomolaly avy any Chine androany teta tato volonondry. Hetsika efa fanao an'ity fikambanana ity isa-taona fa mbola kazo tahaka izao ka nitanjona amin'izany dia nikajiana ny tontolo iainany izay antoky ny fahasalamany. Raha tsy ahiviny dia ny taona 2024 ny fikambanana no niorina ary mahatratra amin'ny 900 isa ny mpikambana ao aminy. Raha toa ka efa tamin'ny taona 770 no nisian'ny mpiara-miasa teo amin'ny Madagasikara Chine. L'association zany association des anciens stagiaires et étudiants de Chine zany hoe ny mpianatra tany a Chine taloha hatramin'izay zany hoe hatramin'ny siny coopération ny Chinois sy Malagasy hatramin'ny 76 dia misy mbola ao daholo zareo efa misy 70 taona fa dia ao zany ny mpianatra taloha hatramin'ny mpianatra mahandraka izao amin'izao dia misy efa any amin'ny 900 any zany zahay ary ny hazo volenay moa zany zao dia misy hazo fihinam-boa dia hazo toy ny palissandre dia misy ny acacia dia misy ny olive karazan-kazo betsaka zany no volena izay niaraka tamin'ny ambasady moa zany satria isa-taona izahay dia manao an'ity hetsika ity foana hatramin'ny 2012 nitsanganan'ny association dia 9 taona zany zay zao dia eto foana no hoany satria misy tany men'ny commune anay zany eto Ambolena dia isa-taona izay mandeha eto Ambolena. Mahatsiaro tena manana manasiavana tokoa ry zareo sinoa manoloana ny fisian'izao fikambanana izao. Sapan'izy ireo tokoa mantsy na dia eo aza ny fisian'aretina coronavirus izay avy any Chine no mpoirany dia tsy manavaka ary tsy miataka azy ireo ny mpiray fikambanana aminy. Noho izany dia hitohy hatrany ny fiara-miasa eo amin'ny sinoa sy ny malagasy. Reboisement de solidarité sino-malagasy. Maintenant c'est un moment difficile à cause du nouveau coronavirus et le virus n'a pas de frontières. Il faut tout le monde travailler ensemble pour lutter contre cette épidémie. Donc dans un moment difficile, la solidarité est plus importante. Manoloana indrindra izao fiara-miasan'ny Madagasikara Chine izao dia isy ny hetsika vidéo réunion iarahan'ny mpitsabo manam-pahaizana avy any Chine sy ny ministera ny fahasalamam-bahoaka amin'ny herinandro iny. Fizarana traikefa sy ho fanomanana ny malagasy ny hiatrehan'ny Chine ny coronavirus no tanterahina amin'izany. Ny sinoa dia manampy ny firenena afrikana amin'ny fiantrehana ny coronavirus ihany koa. Mandritry ny andro iainantsika izy ilay eo foana. Manohana sy mitantana amin'ny lalana rehetra le. Izy ilay mahatoky sy miaro mandrakariva. Namana hanampy hatrany. Ahafahantsika miasa tsy misy ahiahy. Ary azy itokina fa hananantsika fiainana tony sy milamina. Aro, miaina sy miaro, mandry ivoniny vato. Araka ny efa natsidika tamintsika tamin'iny fanadihadiana teo iny dia efa maro ireo firenena no voakasiky ny coronavirus amin'izao fotoana izao efa anisan'izany nosy La Réunion sy ny nosy Mayotte izay efa nahitana tranaka confirmé mikasika izay coronavirus izay tsy mbola misy kosa nefa ny eto Madagasikara hatreto mitondra ny heviny mikasika ity aretina coronavirus ity na ny COVID-19 ny mpitsabo vonso raha faralahy malala. Mifindra amin'ny fofinaina sy mpitodrora ny coronavirus
ary everina ho ny mpitsabo Dr Vonso Rafaralay Malala fa iena ny fiparitahana izany aty amin'ny tany mafana toan'i Madagasikara. Tombarany ity mpitsabo ity ihany koa fa mety iena ny trangany aretina coronavirus any amin'ny volana Aprily sy May, fotoana iavian'ny hafanana any amin'ny ilabolatany avaratra. Maky amin'ny tombo ny tahotra sy ny ayay ny vahoaka malagasy momba ny coronavirus izay hita manerana an'izao tontolo izao, na dia samy hafa ihany aza ny fandehany amin'ny ilabolatany avaratra sy ny ilabolatany atsimo izay efa niresahanay teto dia very fanambola velona amin'ny malagasy. Kanefa ny araka ny voalazanay fandinihana izay efa iarahany be sy ny maro mandinika amin'izao fotoana izao dia ohatran'ny matahotra ny hafanana ihany ity coronavirus ity, indrindra ilay hafanana estival zany hoe fahavaratra aty amintsika dia ohatran'ny matahotra ihany. Izay mba toky azo ampanantenana ny vahoaka malagasy hoe aoka hiaro antsika ny hafanana izay misy aty amin'ny tanitsika mba tsy dia hitombo loatra izy io. Ny antony ny fiasan'ny hafanana mantsy dia izao io aretina io dia mifindra amin'ny alalan'ny fofinaina na ny mpitodroran'ny vava. Efa mafana ny andro dia maina izy ary dia tsy miasa intsony, fa any amin'ny labolatany avaratra dia mangatsika ny andro amin'izao fotoana izao ary tena tiany io coronavirus io. Noho izany dia aengany vahoaka malagasy mba ho arovany hafanana. Na izany na tsy izany moa ny mpitondra eto amintsika dia efa manao izay azony atao amin'ny fametrahana ny fotodrafitrasa rehetra hitsenana izany. Misy ihany koa ny sosokevitra nentin'ity mpitsabo ity mba hiatrehana ny otrikaretina coronavirus. Ny ary torohevitra fotsiny dia mba tokony io tsy ny frontiera no hidiana fa ny olona ny ireo mpitatitra amin'ny fiaramanidina ka mba hiangavianay mba hidiana roplanina ny fiara-piaramanidina sy ny seranatsambo rehetra mba azahoantsika makatoko fa tsy ho tonga aty amintsika ny coronavirus. Na firenena vony amin'izao fotoana izao dia ireo anatin'ny 3 degré any amin'ny hémisphère avaratra amin'ny labolatany avaratra dia izay no torohevitra azo atao araho tsara ny fahadiovana sy ny torohevitra izay amin'ny fitondram-panjakana ary aza matahotra fa hiaro antsika ny natiora. Ny fiarovana akaiky indrindra dia tsy misy ny orona sy ny vava ihany ary ny tanana ireo no zavatra mety hamindra. Kanefa ny araka ny voalazako teo raha aty amintsika zany no avy izy dia sarotra ho azy ny tena hamindra be dia be satria mafana aty amintsika, ny fofinaina sy ny mpitodrora dia ho maina rehefa mivoaka amin'ny olona iray ka dia sarosarotra ho azy ny tena paritaka be ngamba ny isy ihany fa tsy ateny hoe ozy izy ny filaza azy. Moramora kokoa ny fisehony aty amintsika noho ny any avaratra ary manantena isika fa amin'ny volana avril tapatapaka farapara volana avril sy volana May any dia hitsahatra tanteraka io aretina io eto ambonin'ny tany. Mariana fa efa azon'ny olom-pirenena ataony miantso ny laharana maitso 910 na 0700 ahafahana mametra-panontaniana momba ny fahasalamana ao anatin'ny aretina coronavirus. Araka izany dia i Ramalala fa efa manakaiky ny nosy Madagasikara ny valanaretina coronavirus irariana moa tsy hidiran'izany eto Madagasikara ka manoloana izay indrindra dia maro ireo fihetsika tokony ho fantatry ny tsirairay entina hiarovana amin'ny fidirana sy hiparitahana izay aretina izay eto amintsika fanadihadiana. Voalazo ambienombieny fa aretina mandripaka olona maro maneran-tany aretina coronavirus izay aretina mpahazo ny taovam-pisefony. Hatreto dia firenena tsy mbola ahitana ity aretin'ity Madagasikara. Araka izany dia tsara ny misorika toy izay mitsabo. Manoloan'izany indrindra dia misy ny torohevitra tsotra izay azo rehetra tanterahina mba hisorohana izay mety ho fianaky ny aretina. Ny coronavirus moa zany dia aretina mpahazo ny taovam-pisefony ohatran'ireny gripa ireny ihany izy zany. Ny dikan'izany zany dia fiarovana azy zany tsy paritahana dia hoe rehefa mikoaka zany tsika dia satria manaraka an'ireny reoka ireny izy dia tapenana mosoara ny olona sy ny vava na tapenana amin'ny sandrotra ao fotsiny na mba mihodina tsy manatrika olona. Dia ny faharoa sanampy savony foana ny tanana
zay manko le tanana mikasikasika olona dia indray miaraba olona dia lasa mivoa koa ny olona zay mifandray amintsika. Dia ny fahatelo a tsy tokony mandreoandreo kely rehetra satria lasa miparitaka zany a le manaparitaka ny tikaretana ny fandreofana eny rehetra eny. Ny sakafo a tokony ny sakafo manatombo ny voankazo karazana maromaro a isan'andro san'andro a dia ny anamaitso na ny legioma satria amin'ireny misy singa izay hitazomana ny fiarovany olona amin'ny ankapobeny. Zao mitsika zao mbola andro mafana andro mafantsika rehefa indrindra manko ny fotoana fiatsihan'le aretin'ny tao am-pisefoana dia le mivoan'ny sery mikohaka daolona dia mbola mifila fa mbola andro mafantsika zany zao aloha dia mbola misy fiarovana voajanahary be zany lohatsika tsy midiky zany fa hoe tsy mitandronytsika tsy midiky zany fa tsy hoe tsy mailotsika fa efa anisany koa zany zay fiarovana voajanahary be hoatsika. Aretina sarotra tsaboina tokoa raha ny aretina coronavirus ka raha ny indrindra raha dian'izao no misoroka izany ny vahoaka malagasy. Manentana ny tsirairay araka izany mba samy handray ny anjara tandrify azy manoloana fiarovana amin'ny aretina izay miparitaka maneran-tany izao. Pejim-baovao hafa kosa indray dia nivoaka ny fampahafantarana nataony teo anivon'ny fokontany tamin'ny alalan'ny peta-drindrina mikasika ny tokony amanamarina-ny olona tsirairay ny anarany ao anatin'ny lisam-pifidianana. Ka raha ny vaovao voaray tetsy amin'ny fokontany Tsimbazaza tsara faritra dia misy hatrany isan'andro ireo olona tonga manamarina ny anarany ao anatin'izay lisam-pifidianana izay. Manomboka taitra amin'ny fanamariana ny anarana sy ny mombamomba ao anatin'ny lisam-pifidianana ny olom-pirenena. Raha ny zava-misy etsy amin'ny fokontany tsara faritra Tsimbazaza manokana dia olona eo amin'ny 5 isan'andro no manatona eo anivon'ity biraim-pokotany ity. Raha ny fanazavana dia nisy ny peta-drindrina napetraky ny teo anivon'ny fokontany entina anetanana ny olom-pirenena anamarina ny lisam-pifidianana. Tena manentana ny olona mihitsy izay sady mametsaka fisy amin'ny peta-drindrina hoe tongava mijery ny lisam-pifidianana tongava manao verification. Matetika eo amin'ilay anaran'ilay olona zany misy latsaka kely noany indraindray misy ny karapanondro misy diso dia miverina manatra fotokopiana karapanondro izy dia averina dika anatin'ilay lisam-pifidianana. Ny olona eto anivon'ny fokontany zany betsaka no manontany hoe ahoana izay raha hisoratra ao anatin'ny lisam-pifidianana izay miteny anazy manatera fotokopiana karapanondro izay eto anivon'ny fokontany. Mahatratra 704 ny isan'ny mponina eto amin'ny fokontany tsara faritra Tsimbazaza ka ny 703 amin'ireo no voasoratra ao anatin'ny lisam-pifidianana Vonjimaika izay nifaranana tamin'ny 12 febroary lasa teo. Mariana fa manana hatramin'ny 20 marsa ny olom-pirenena manamarina ny anarana amin'ny lisam-pifidianana izay eo anivon'ny fokontany amin'izao fotoana izao. Fa i Nicolas Dupuis mpanazatra ny ekipa-pirenena malagasy eo amin'ny taranja baolina kitra no voafidy ho ambassadeur na ny masovony marka Toyota eto Madagasikara. Mikatsaka hatrany ny fahombiazana sy ny tsaratsara kokoa na ny mpanazatra ny Barea izany na ny CFAO Toyota izay mpivarotra ofisialy ny vokatra Toyota eto Madagasikara. Mpanazatra izay naneho ny fahaiza-manaony i Nicolas Dupuis ary resy lahatra ny avy eo anivon'ny SICAM CFAO Group fa misy ireo soatoavina iraisan'ny rotonta antony nahatonga azy ireo ifidy an'i Nicolas Dupuis ho ambassadeur na solitena ofisialy ny marque Toyota eto Madagascar. De faire en sorte que les choses avancent de manière positive, qu'on arrive à trouver des solutions. Et ça nous plaît. Ça fait partie du premier point commun qu'on a la philosophie avec Nicolas. Le deuxième, c'est de tirer le meilleur de chacun. C'est une force qu'a Nicolas de tirer le meilleur des personnes qui sont à disposition. Et dans la philosophie de Toyota, ça s'appelle le respect people, c'est le développement des gens dans l'entreprise, c'est de tirer le meilleur de chacun, c'est de faire grandir le personnel. Donc c'est le deuxième point commun qu'on a avec Nicolas. Le troisième, c'est la recherche permanente de la performance. Donc il n'aime pas perdre. Toyota, SICAM non plus. Donc c'est le troisième point commun. Et le quatrième, c'est que Toyota est une marque internationalement connue, une grande notoriété.
Donc associé à Nicolas, ça ne peut que marcher. Eo araka izany ny fikatsahana trano ny vokatra tsara, ny finiavana iroso sy hitady vaolana ninonina mitranga. Eo ihany koa ny finiavana ampivoatra ny tsirairay anatin'ny ekipa na anatin'ny orinasa, ary farany ny fikendrena hatrany ny lafatra. Nilaza kosa ny mpanazatra Nicolas Dupuis fa voninahitra lehibe ho azy izany. J'espère que je porterai haut les couleurs de Toyota comme je pense on a porté haut les couleurs du football et de Madagascar. Manantenantenany fa hitondra avo ny lokon'ny Toyota toy ny efa nitondrana avo ny lokon'ny baolina kitra malagasy. Natolotra azo maly tolakandro moa ity fiara tsy mataho-dalana Fortuner ity, ary ny télé général ny CFAOC no nanolotra azy ny fanalahidiny izany fiara izany. Eo amin'ny tontolon'ny fanabeazana kosa indray dia miara-miasa amin'ny fanabeazana ireo zaza manana fahasairanana sy fahasarotana amin'ny fianarana ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika sy arakasa sy ny ONG Growing the Nations Therapy Programs. Vita omaly moa ny fifanaovatsy ny mpiara-miasa teo amin'ny rotota. Ny andindin'izay no arahantsika tao anatin'ity fanadiadina ity. Aharitra 4 volana ny fifanaraha-mpiara-miasa eo amin'ny ONG GNTP na Growing the Nations Therapy Programs sy ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika sy arakasa izay vita sy ny omaly teny Anosy. Ny ONG GNTP izay miasa manampy ireo ankizy manana fahasarotana, manana fahasembanana ahafahan'izy ireo miatrika ny tokony ataony andavanandro. ONG kely ny Growing the Nations Therapy Program fa manana ny fahaiza-manao amin'ny antsoina hoe ergothérapie izy ireo. Inona marina no atao hoe ergothérapie? Asa ao anatin'ny fahasalamana satria ao anatin'ny rééducation fonctionnelle. Fa tsy dia mitovy ny rééducation fonctionnelle hafa satria ny ergothérapie ny asa ao anatin'ny rééducation. Dia rehefa ny olona manana fahasarotana amin'ny fiainana andavanandro, ny ergothérapie manampy mampita tsara, mampita feno sa hiverina fiainana andavanandro. Rehefa misy tapakalalan-drano, dia manana tapakalalan-drano io dia tsy afaka mipetraka ny akanjo, dia ny ergothérapie mampianatra ny olona mipetraka ny akanjo satria ilaina mametraka ny akanjo amin'ny fiainana andavanandro. Fa rehefa miresaka ny ankizy, dia rehefa ny ankizy manana fahasembanana, dia tsy dia afaka raisina ny stilo. Afaka manolotra izy fa tsy amin'ny stilo tipika. Dia ny ergothérapie manampy manamboatra stilo spécial amin'ny ankizy satria dia afaka manolotra izy avec ny limitation. Rehefa misy ny ankizy manana trouble d'apprentissage, afaka mianatra, afaka hoany dia efa sarosarotra ny fampianarana. Dia ny ergothérapie mahita inona ny zavatra mitondra ny olana. Tsy manana coordination tsara ny ankizy, sarotra ny concentration. Dia ny ergothérapie manampy ity ankizy surpasser cette difficulté. Zava-dehibe arak'izany ny fifanarahana vita sy ny omaly izay raha ny fanamariana izay nentiny ministry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika sy arakasa. Tsy vita ministera ihany ny resaka fanabeazana fa na zaza manana fahasembanana satria manana soianatra ka tena mifandrindra tanteraka amin'ny velorano nataon'ny firenena ho an'ny fanabeazana zany dia mba hanatsara kalitao karaha zaza misy fahasembanana zany karaha tsy misy intervention toy ny ergothérapie dia tsy tsara mihitsy ny kalitao ka tena manampy antsika zany ty fanaovan-tsoniatra ity satria miditra indrindra amin'ny fanatsarana ny fampianarana. Tena miasa amin'ny fo izy ireo. Tsy dia gesa zahay fa tena miasa amin'ny fo. Rehefa misy ny ankizy ao anatin'ny niveau EPP manana fahasahirana amin'ny fampianarana, manana fahasembanana, dia afaka manampy zahay avec thérapie. Dia mbola tsy dia miasa amin'ny toerana betsaka satria mbola kely zahay fa eto amin'ny Antananarivo. Dia amin'ny EPP Ambohidro manampy zahay ny ankizy ao anatin'ny klasy intégré mianatra tsara. Dia rehefa misy zavatra manahirana amin'izy ireo mampita tsara ny asa amin'ny fampianarana dia manampy izahay. Tamin'ny taona 2014 no nanomboka ny asa teto Madagasikara ny GNTP niaraka tamin'ny ministeran'ny fahasalamana. Taty aoriana
dia niara-niasa ihany koa tamin'ny Université Antananarivo. Nisy ny fampiofanana ary efa mahatratra 2 amin'izao ny ergothérapeute eto Madagasikara. Nanomboka ny taona 13 kosa izy ireo no niara-niasa tamin'ny EPP Ambohijo. Fa mbola misy hatrany ireo vehivavy no manamarika ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy. Tahaka ireo fikambanam-behivavy rehetra nanatanteraka ny fankalazana ny andron'ny vehivavy dia tamin'ity androany ity no nankalaza izany ny fikambanana Destiny Ivato izay nanatanteraka ny anjara fankalazana teny amin'ny espace ny aina teny Ivato teny. Nandritra izany lanonana fankalazana no tanterahan'ny fikambanana izay dia tsy adinon'izy ireo tahaka ny efa fanaony ny asa sosialy dia ny fanolorana fanampiana ho an'ireo vehivavy sahirana eny anivon'ity commune ity toy ihany koa ireo be antitra teny anivon'ity commune ity izay tsy very anjara fa nahazo an'izay fanampiana izay fa ankoatran'izay dia nisy ny hetsika sy dia nentin'ireo fikambanana maro samihafa teo anivon'ny commune Ivato. Ao anatin'ny fankalazana ny andron'ny vehivavy dia nanatanteraka hetsika fankalazana izany ny fikambanana Destiny izay tsy inona moa fa fikambanana ivondronareo vehivavy mpiasa sy vadiny mpiasa miisa 13 ny anivon'ny commune Ivato. Miompana fitsinjovana sosialim-bahoaka sy fampivoarana ny vehivavy ny fikambanana ka nandritra ny hetsika dia nisy ny fizarana tolo-tanana ho an'ny vehivavy sahirana sy vehivavy nahazo taona ao amin'ny commune Ivato. Makalasa ny andro vehivavy maneran-tany iny izay fa tsy tara satria mbola fotoana manafin'ny volana marsy izao mampiavaka ny lanonan'ity androany ity dia tonga teo ny vanim-potoana fisaka anafin'ny valam-panorenana izay nanome voninahitra azo lamina izao satria izy ihany koa dia mipetraka eto amin'ny commune Ivato. Anisan'izay ny azo lazaina dia mitombo maro isa nisan'ny fikambanana tamin'ny fikambanana Destiny izay tsy hanavahana iloko politika, tsy hanavahana iloko mpivavahana, tsy hanavahana iloko mpirazana. Manolotra tolo-tanana ho an'ireo fikambanana eo amin'ireo vehivavy sahiana eto amin'ny commune Ivato izay mahatratra 500 amoany nisany tolomana fanomezana ao ny vary, ny paty, ny labozia, ny kafe, ny menaka sy ny sisa dia koa ilain'ireo araka. Tsapan'izy ireo fa ara-dalàna fisitrahan'ny vehivavy ny zony eny amin'ny faritra misy azy ireo. Tonga natrika ny hetsika notanterahana izany mantsy androany ny vadin'ny filoha fisarana avy momba ny lalam-panorenana izay pony ny Ivato ihany. Mikasina ny tantarany ny asa sosialy izay efa nahafantarana azy ny fikambanana dia ny akany fitaizana zazakam-boty raha ny nambaran'ny filohan'ny fikambanana androany. Eo amin'ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny firenena hafa kosa dia manome tanana ny firenena malagasy ny gouvernement indiana indrindra manoloana ireo vonana azo ny firenena tao ao dia ny mikasika ny fisian'ny tondra-drano izany. Kavazy milanja 900 taona no natolotra izy ireo ny firenena malagasy tany Antsiranana no nanolorana izany izay natrehan'ireo tompona ndraiky fanjakana maro samihafa. Ny tondra-vary milanja 900 taona ho an'ny firenena malagasy ho fanampiana sy hiatrehana ireo vonan'ny sesisesy teto amin'ny firenena ny gouvernementa indiana. Ny sampiady indiana INS Shardul no nitondra izany ny 10 martsa lasa tao amin'ny serana Tsambona Antsiranana. Tonga nandray izany ny ministra Nirarambahiny, ny soltenan'ny filoham-pirenena, ny sekretera général ny ministeran'ny fiarovam-pirenena, ny amiraly Ranefsen Antoine de Padoue ary ny talen'ny vaka sy ny fitantanana eo anivon'ny BNGRC. Ny fandraisana ireo fanomezana ireo dia natrehany gouvernora sy ny préfet any faritra Diana ary ny manapahefana sivily sy miaramila eo an-toerana. Izao fiantsonana izao dia manamafy ny fifandraisana sy fiaramiasa eo amin'ny firenena rotonta indrindra ny alatafika ka misongadina amin'izany ny tafika an-dranomasina. Ny saotra sy nankasitraka ny ezaky ny masivony Inde Andriamatoa Kumar Abey, ny amiral Ranefsen Antoine de Padoue, sekretera général ny ministeran'ny fiarovam-pirenena izay nisolitena ny ministra ny fiarovam-pirenena nandritry ny lahateniny. Izao fanampiana izao no manapirofo fa mpiralamy anala i Inde sy Madagasikara amin'izao fitsinjovana ny vahoaka malagasy izao ary manamafy ny firaisan-kina eo amin'ny firenena rotonta ho hiatrany izy. Tsara ho marihana fa tsy voalohany ny fanjakana indiana no mitondra fanampiana ho an'ny Madagasikara fa ny volana janoary lasa teo izy dia efa mitondra fanampiana ho an'ireo trabona vokatry ny orana nkidany sesisesy tamin'ny alalan'ny sambo INS Eravat izay niantsona tao amin'ny serana Tsambo ity ihany. Izany no tanteraka
dia noho ny fiarah-miasa akaiky teo amin'ny masivony eto Madagasikara sy ny tafika malagasy tamin'ny fandraisana izany. dia iny ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no nanakatona ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity. Ankasitrahana feno ianao ny anaraka izany hatramin'ny farany ary mbola saina ianao anaraka ny fandarana mahenika aorian'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao. Fandarana mahenika hanarahanao fanadihadiana lalina izay notanterahan'ny mpanao gazety ny fahitalavitra MATV Andriamanarivo tany amin'ny faritra Marovoa iny izay mikasika ny fanadihadiana momba ilay tany mirefy 7,000 hektara mampifanolana ireo mponina any toerana sy ny orinasa iray. Ka azadino arany manaraka sy tsy miala amin'ny fahitalavitra MATV aorian'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao. Veloma tompoko. Mandritry ny andro ianantsika izy ilay eo foana. Manohana sy mitantana amin'ny lalana rehetra le namana hanampy hatrany. Aro miaina sy miaro mandry ivon'ny vato. Nanolotra anao teo ny vaovao.